hatrany ny hihaonana aminao sy hanoloranay ny arahaba ho an'ny tsirairay isan-tokantrano. Ny sarin'ny zanabolana dia hitantsika araka izao manaraka izao. Misy andian-drahona manify taty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana mihazo amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana iny ary front iray kosa dia efa mandalo ato atsimon'ny nosintsika ato. Raha nandrafitry ny toetr'andro androany aloha dia alizay malefaka somary antonony ihany. Fa ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso alatsinainy maraina aloha dia handrivotra ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra avaratra atsinanana iny, indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany amin'iny faritra avaratra iny izay faritra manakaiky ny tendrombohitra. Hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Antsinanana. Andrahona koa ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro sy ny faritra ilany atsinanan'Analamanga sy ilany atsinanan'i Vakinankaratra fa hisy kosa ny Zavonerika aty amin'ny faritra anatin'ny faritanin'i Fianarantsoa sy any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany iny. Amin'ny faritra sisa moa dia maina tanteraka ny toetr'andro. Ny toetr'andro ny tolakandro dia mbola hitohy ihany ilay rivotra mafy fitsoka izay hitantsika aty amin'ny faritry ny morontsiraka avaratra atsinanana sy aty amin'ny faritry ny afovoan-tany avaratra faritra avaratra iny izay indrindra ny faritra manakaiky ny tendrombohitra. Hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Antsinanana. Andrahona ny andro aty amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo, indrindra ny ilany atsinanana iny sy ny aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana ary Anosy ho amin'ny ilany andrefana dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Maripana indray no jerentsika dia somary hisy fidinany kely indrindra aty amin'ny tapany atsimon'ny faritry ny afovoan-tany iny. Mahatratra 8 degré celsius any Antsirabe, ny faritra Antananarivo sy Fianarantsoa moa dia 11 degré celsius. Ny faritra morontsiraka atsinanana dia 19 hatramin'ny 20 degré celsius ary 21 hatrany amin'ny 22 kosa ny ilany andrefana. Ny tolakandro indray ny maripana dia somary hisy fidinany indrindra aty amin'ny faritra avaratra atsinanana 26 degré celsius fa ny ety amin'ny faritry ny afovoan-tany dia somary hisy fiakarany kely 21 degré celsius Antananarivo ary 23 degré celsius Antsirabe sy Fianarantsoa. Ny mafana indrindra mbola hitantsika any amin'ny ilany andrefana 33 degré celsius ao Mahajanga sy Maevatanàna ao. Ny mety toetr'andro indreo tanàna lehibe ivelan'ny nosy Any Milan dia hisy ny orana tandrifin-drahona ho araha-kotroka, torak'izany any Bangkok fa ho maina ny andro any Paris sy Johannesburg ary ao Nairobi ao. Raha ny nosy indray no jerentsika dia hitantsika fa mandrahona ny andro, mandrahona vitsy any Port Louis, torak'izany any Comores, fa hisy ny orana malefaka ao Seychelles ary orana tandrifin-drahona iray kotroka kosa hita ao Saint Denis. Dia izay no azonay natolotra anareo androany. Mipetraka mandra-pihaona amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.